Mampifaliana trano ny tompoko lasy sy tompoko vavy no andorana ny arahaba. Visage maquillé, peau agressée, imperfection ou encore déshydraté. Notre arme secrète, le micellaire 4 en 1 de Massoil Laboratoire. À base d'eau thermale et d'hydrolat de géranium, elle démaquille, nettoie en douceur, apaise sans rinçage et hydrate naturellement. En vente chez Score, Supermaquille, pharmacie et parapharmacie de Madagascar. Et vous, l'avez-vous essayé? Massoil Laboratoire, car le naturel est en vous. Noi fritze! Sa cali vore al futsum, folo euro e sca fritza rich! Arrod stapa can pit saito Madagascar! Et tu? Qui la vie a plein d'or? Attention, on ouvre, action! Pour ma maison, j'ai toujours confiance en Batimax. Et hop! Je profite de cette immense occasion! Super! Plus de cadeaux surprises pour des achats en lot! Chez Batimax, on déstocke de 30 à 70% sur des milliers d'articles. Que demander de mieux? Offre valable jusqu'à épuisement des stocks de notre showroom. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ouais, toi là, ça m'a dit, ça m'a levé à la foule, Natura? Ça te manche, ça nous l'a l'endavant, qu'est-ce hein? Natura, Yannickia. Natura, ne moura pesaine. Natura, shampoing, fit avec une huile de karité, savkan, et nassa qu'on voulk. Ti aveu, nous sur la crème coiffante, bah, pas les facassia pas mandonazi. Gaz, ayan. Natura, huile de beauté, manamandna, simiaron fatera nul. Natura, huile coco, voix faten, misfoufna olive. Ar natura, huile coco, amontus, manalavzanan. Natura, itanem vorchare, chamaza, chano, ni shampoing, huile coco, olive, des misfounous en a 7 millilitres, ar 16 millilitres. Classe et tombe couvave nous en l'uranani araba miti talata voilou en nivolana octobre tonna siva minful siro arrivo iti tunga suinjae chatonatan ni fandaran lizouk isae fanarako isak ni talata alna tuizou isae rano amks namana suava andria martafki aterna isae fifalina fiaratsika tony voni aino manjery vivazay tombo classe tombo couvave ni fandarana zoko izay amelapelarina sy amakavakana ary anazavazavana ny tontolony izany tranga eny amin'ny fiarahamonina ka mety hisy olona manana zo tokony hisitrahany nefa tsy mahazo izany mety hisy olona manana eritreritra fa zony ny misitraka azy ndraiky kosa nefa tsy antohan'ny lalàna izany ny amin'ntian'io ity dia ny tany izay tantanin'ny commune tantanin'ny ministera ny votoatin'ny resadresaka misy ireo vahiny izay nasaina nevon'ny sampanara zay sahanny hafa ny namana farinana zafina velo no anolotra ireo vahiny ireo vahiny roa arak'izany no miaraka amintsika ato anatiny ity fandarana ity izay iresahana ny momba ny tany tantanan'ny ministera avy ato amin'ny ilan'ny avato no ahitana nandriamatora andriamasonoro laingo erzo chef de service des études et méthodes avy ato amin'ny ilan'ny avato ndraiky kosa no ahitana nandriamatora koto jean rené chef circonscription domaniale et foncière avy eo anivon'ny tana atsimondrano araka ny efa natsidika teo dia ny lohahevitra ifampiresahantsika amin'ity dia ny tany tantanan'ny ministera nanao fanadihadinana momba izay indrindra izahay izay arahantsika avy atrandry mialohan'ny fampiresahana amin'ireo vahindreo
Tany mirefy 9 hektara ny soratra tamin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana tamin'izay ity eto Analamahitsy ity ary fanaovana andrana amin'ny fambolena zanakazo no nampiasana azy. Rehefa tonga ny tompon'andraikitra vaovao teo amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary nijono ny taona 1948 ka nanao fanamarinana ireo fananan'ny ministera rehetra dia fantatra fa lasa tsy misoratra ho an'ny ministera intsony ny 5 hektara amin'ity tany ity. Lasan'olontsotra avokoa izany tany be midadasika amin'nyrefy 5 hektara izany kanefa tsy nisy taratasy na dia iray monja aza nampahafantatra ny fanaisorana n'io tany io hiala amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary nijono ka hoe nafindra nosoratana tamin'ny fanjakana foibe. Ary ny tena mahagaga anahy tamin'ny 27 mars 2018 ny situation n'io tany io mbola tsy feno mihitsy, mbola tia ny situation n'io tany io plan de gaga fa sady ny désaffectena aminay le izy 2018 no itya lasa miocupe lasa reto dolo zany miocupe an'le tany rehetrarehetra de gaga nefa rehefa nanao descente zay de misy no miteny hoe efa titre borné aminay ary manana taratasy zareo hoe titre borné or nefa le taratasy désaffectation mbola tsy tonga eto donc zany rehefa natao zany fanadiadina moa zay moa zany mijery fotsiny de teo amin'ny 2018 teo zany nisy an'le désaffectation tsy fantatra hoe iza nanao an'le izy tsy fantatra hoe iza nefa araka ny lalàna de tokony mahazo kopia ny ministera hoe efa désaffecté aminareo io tany io fa mbola tsy tonga eto anivon'ny patrimoine-n'ny ministeran'ny agriculture élevage pêche ny arrêté désaffecté an'le tany. Tsy salasalana avy trano no milaza fa mampiahiahy ity raha ratsy mazava mombana tamin'ny mpanjakana lasan'olontsotra ity hoy ny tompon'andraikitra eto amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary nijono. Akoatra ny fisiny tsy fanarahan-dalàna ao anatin'ny dinganana naisorana ny tany hiala amin'ny ministera voaresaka, mahagaga ihany koa ny fomba nahavy tanyireo olontsotra ny taratasy tany ara-dalàna tao anatin'ny fotoana fohy dia fohy. Azo lazaina hoe misy zavatra mampiahiahy satria mampiahiahy ve moa satria le taratasina désaffectation le arrêté mihitsy tsy tonga eto ampelatananay espacena un tene zany nanaovan'zareo anty satria 27 mars 2019 mbola tsy misy mbola zao le situation tsika de gaky tsika 30 avril 2019 efohatra zao ny situation de espacena un io zany nanaovana an'le izy nefa atreto aloha mbola tsisy arrêté milaza hoe désaffecté aminay fa ny certificat juridique no tonga eto aminao hoe désaffecté le izy. Hitady ny hirika rehetra amin'ny fomba ara-dalàna mba hahafahana mamerina an'ireo tany ireo isoratra amin'ny indray ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary nijono hoy ny tompon'andraikitra. Azo tsoahina amin'izao raharaha zao kosa fa azo atao tsara ny manala ny fitarazoan'ny fikarakarana taratasim-panjakana. Matoa ireo olona ampolony izay nahazo ny tanyny ministera teny Analamahitsy ireo na vitany taratasy tanin'izy ireo ara-dalàna sy feno tsara tao anatin'ny volana vitsimonja dia azo ny sampandraharahan'ny fananan-tany sy ny fandrefesan-tany atao ihany koa izany ny manao ny toy izay ho an'ny vahoaka malagasy rehetra tsy akanavaka. Tokony tsy manana fialantsiny azo ekena intsony ny sampandraharahan'ny fananan-tany sy ny fandrefesan-tany amin'ireo fitarazoan'ny fikarakarana taratasy ao aminy satria voapirofo amin'ity raharaha ity fa azo atao ny mahazo taratasy ara-dalàna ao anatin'ny fotoana fohy. Santionana amin'ny tranga manodidina izay tany tantanan'ny ministera izay ihany iny no entina tao anatin'ny fanajadiana toy iny fa maro ny tranga izay hita manerana ny Madagasikara mihitsy makasika an'izay tany tantanan'ny ministera izay. Ny tsara fantarina voalohany angamba tsy ampiandohana hoe manahoana no hahafahana mamaritra an'izay hoe tany tantanan'ny ministera izay. Tany mpanjakana ve reny tany tantanan'ny ministera ireny sa tena tany atolotra ho an'ny ministera mihitsy? Asa izy aminareo miralana malan'izay voalohany? Voalohany faly miarahaba nareo mianadahy mpanao gazety izay miaraka eto. Eo ihany koa moa izany teknisianina izay mikirakira ary indrindra ihany koa moa izany ny any an-tokantrano izay manaraka izao fandaharana eto androany izao izany. Nanontany moa no teo hoe ny tany
izay tantanan'ny ministera. Tsara ho marihana fa ny ministera tsirairay zany dia manana ny tetikasa nareo vinanasa izay tantanana zany ao anatin'ny ministera io zany araka ny politika ankapobeny fanjakana. Ka mifanaraka amin'izay tetikasa izay zany ny filana misy eny anivon'ny ministera tsirairay. Ka raha ohatra ka misy ataontsika hoe fotodrafitrasa ohatra ministeran'ny fampianarana mety hoe anangana sekoly izy na metaka bureau-n'ny Cisco ohatra dia mila tany ministera ka zay filana zay dia azon'ny ministera tsirairay atao ny mangataka tany ho tantanany tany mpanjakana moa izy ianao teo satria ny fanjakana moa zany no mitantana ny tany eto amintsika ka afaka mangataka zany ministera amin'ny fanjakana fohibe ka ny anjaran'ny sampanarary fananantany sy fandrefesantany izay ambany fiahin'ny ministera izay misahana izany no mikirakira ireo tototaratasy ahafahana mandinika ireo fangatahana araka ny filan'ny ministera tsirairay. Ka rehefa feno zany fepetra dia azo ataoa zany hoe manokana reny tany ireny zany ho ampiasain'ny ministera ary faritana mazava tsara anatin'izay ny destination na ny ampiasana an'ilay tany rehefa voasoratra amin'ny fanjakana. Malagasy moa zany mazava ho azy fa ho ampiasainy ministera na ho ampiasainy ny rantsamangaiky ny ministera any amin'ny faritra tsirairay hafa. Zay zany le ataontsika hoe tany mpanjakana izy fa natokana ho ampiasain'ny ministera arakaraka ny filany zany. Manahoana ny fahafahana manala nyireny tany ireny amin'ny ministera na manolotra anazy ihany koa ny ministera zany hoe ny affectation sy ny désaffectation? Ny affectation moa izy efa nazavaiko teo. Ny affectation zany hoe ny fanokanana ny tany iray zany ho ampiasain'ny ministera dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny arrêté na didim-pitsondrana. Zany hoe manaraka ny procédure fahazahoana tany mpanjakana mitovy amin'ny olontsotra. Fa kosa ny mampiavaka azy zany dia tsy misy zany ny sarany raha ny ministera mangataka fa ny ny vato na ny borna ihany zany no hiantohan'ny ministera. Fa ny procédure zany mametraka fangatahana ny ministera dia misy ny fitsiriana dia rehefa feno zany fepetra takiny lalàna amin'izay dia mamoaka ny arrêté d'affectation ny ministera izay misahana ny sampanarahan'ny fananantany sy fandrefesantany. Manahoana indray fanalana n'iny amin'ny ministera? Ny fanalana azy zany mitovy amin'izay ihany satria misy procédure ihany koa zany tsy maintsy arahana amin'izay. Raha ohatra ka miteny zany ny ministera ministera affectataire moa filaza azy raha ohatra ka fa tsy ilaina intsony zany iny tany iny na tsy tanteraka zany le tetikasa izay nieritreretiny dia azon'ny fanjakana fanjakana zany tsy tomina ilay tany na ampiasaina na omena na atolotra ministera hafa zany ho ampiasainy na mijanona ho tany mpanjakana tsotra izao tsy misy sarza na tsy misy antoka zany. Na koa zany mety misy olontsotra mety manana tetikasa na mety manana faniriana izy ahazo an'io tany io dia afaka mangataka koa izy amin'izay fotoana izay. Fa ny raha ny lalàna moa zany raha ny lalàna mametraka mazava tsara fa ny tany rehefa affecté amin'ny ministera anankiray zany na hoe natokana ampiasain'ny ministera dia araka ilay nazavaiko teo voafaritra mazava tsara ny ampiasana ny tany iny dia voafaritra mazava tsara koa ny fehim-potoana hanatanterahana ireo tetikasa izay kasainy ministera atao. Ka raha ohatra tapitra zany zay fehim-potoana zay dia azo ny sampanarahan'ny fananantany atao zany no manao fitsiriana na zay moa ilay tsotsika amin'ny teny vazaha hoe constatation d'office na koa olontsotra koa zany afaka mangataka zay fitsiriana zay
hijerena fa vita ve le tetikasa, vita ve le fotodrafitrasa, izay netrety ministera tao sa tsy vita dia izay fitsirihana izay zany no amin'ny alalan'ny procès verbal moa zany na fitanana tsoratra alefa amin'ny sampandrarahany sampandrara fanantany ihany moa zany manao an'le fitanana tsoratra dia dinihana zany izay a dia arakaraka an'izay zany no ahafahana manao ny atao hoe désaffectation fa ny pratique hatramin'izay raha misy ny fangatahana désaffectation zay ny pratique misy hatramin'izay zany manera Madagasikara dia mangataka foana zany eo amin'ny sampandrarana fananantany sy ny fandrafesantany a ny accordn'ny ministera izay mitantana ny tany zay le tsotsika hoe misy ny atao hoe accord préalable zany hoe angatahana aloha zany ny accordn'ny ministera izay mitantana ny tany a raha ohatra miteny zany ministera fa tsy ilaina tsony la tany a amin'ilay tetikasa dia mazava ho azy zany a dia afaka miroso amin'le désaffectation zany ny sampandrarana fananantany zay eo ambany fiahiny ministera zany zay indrindra ny idirantsika amin'ilay fanajajiana zay nataontsika teo satria raha ny fanazavana no entin'ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana zay tena nambara izy fa tsy nafantatra akory ny fialany io tany zay tantanan'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana io tamin'izy ireo fa efa ny fahazoan'ny olontsotra anazy no nahalalan'zareo azy mialoha manahoana no mety ahatonga ny fisiny izay ho an'iny ka manokana iny inona ny tena antony mampitranga ny zavatra toy ireny ny voalohateny angambany dia falomerahabanareo mianada izay mpanolotra nyity fandaharana ty ary falomerahaba ny namana mpiara-miasa avy eo amin'ny sampandrarahan'ny fananantany ary miarahaba ihany koa ny olona rehetra izay mijery ny fahitalavitra vehivahy amin'izao fotoana izao araka ny fanontaniana teo dia ny tena olana mahatonga azy ireny ny amaliko azy angambany tsy ho spesifiko amin'ilay hoe kahanana ala mahitsy fa tonga dia ho generalizeko ilay izy izany hoe ny olana misy rehetra amin'ny resaka fitantanana ny tany izay tantanany ministera ohatra ny tena olana izay mipetraka ao anatin'izy ireny dia tsy vita hatramin'ny farany ny prosedura izay tokony ho arahana mahafeny fepetra hitantanana azy ireny anisan'izany ohatra tsy tonga hatrany amin'ny affectation ohatra ny tany anankiray fa mijanona eo amin'ny titre izy a dia aleta malagasy fotsiny na ihany koa ilay antsoina hoe propriété tanympanjakana sady tsy vita titre no tsy vita cadastre nefa izay zavatra izay dia mametraka olana be indrindra fa eo aminay sampandrarahan'ny fananantany sy ny fandrefesantany satria raha vao tsy tonga any amin'ilay antsoina hoe affectation ilay tany a affecté ilay tany a dia mitovy amin'ny tanympanjakana rehetra izay azo angatahana ihany ka sarotra ho anay ny hanakana ny fangatahana izay ampidirin'ny olona raha tsy vita ny affectation an'ilay izy teo zay ary everina fa tsy tokana aman-tany iny dia hoe affecté tokoa ilay izy izay mahatonga n'ilay tompona andraikitra teo nanazava hoe gaky izay fa tsy nisy akoa ilay didim-pitondrana la arrêté ny désaffecté azy nanala azy tao anatin'ilay mafana na hoe tantanin'ilay ministère azy midikan'izay zany tonga hatramin'ny faran'ilay affectation la fanomezana azy ho tantanin'la koala ministère tsy fantatro mety misy fanampanazavana ve azonareo ny fahafantarako azy aloha matoa zany a tsy hita ao anatin'la juridique tsony zany la charge fahitako azy a maha teknisianna zany a tokony nisy zany la arrêté de désaffectation fa le nahatongavana amin'izay a zay zany a ny tokony jerena hoe ahoana ny nahatongavana amin'izay désaffectation zay satria raha ohatra ka affecté tokoa zany la tany araka n'ilay nazavaiko teo a tokony misy procédure ihany koa zany a midésaffecté an'io tany io a hiverenana ny hiverenan'lay tany zany a amin'ny etat malagasy tsy misy charge tsony satria manko a ministère zany mampiasa fotsiny izy mitantana izy fa ny tany a na de affecté ara
fanjakana malagasy ihany tompony zay le tsotsika hoe eta malagasy fa ny fitantanana na ny gestion ny tany ihany zany zay zany no anjaran'ny ministera ministera zay nangataka zany ka fahitako azy a fahitako azy fafantarako azy a tokony nisy zany le arrêté fa le notification angamba ny mety zay ny olana nisy hoe notifie ve sa tsy notifie fahitako azy tokony jerena koa zany le continuité du service satria mety le teo aloha no notifie ohatra de zay zany angamba ny tokony jerena anatin'le izy a farahan'ny situation androany zany hitatsika dia tsy ao tsony le affectation dikan'izany a verina tany mpanjakana madiodio a dia azon'le olona angatahana zany le tany fa araka le nyteneniko teo a ny pratike nisy hatramin'izay a rehefa misy fangatahana ohatran'io a matetika zany a mangataka foana ny avian'ny ministère affectataire raha ohatra ka affecté le tany raha ohatra manko zany tsy ao tsony le affectation de mazava ho azy zany toy amin'ny tany mpanjakana tsotra azo angatahana zany le tany a de ohatraohatra zay zany le izy amin'ny ankapobeny zany ao anatin'izay indrindra efa nambara teo hoe tokony azo fampafantarana mialoha ary mila ny hevitry ny ministra zay mitantana zay ministera izay vao afaka hoe désaffectena ny tany anankiray raha ny fanazavana teo ny fa isan'ny tsindrininy tompona andraikitra tao anatin'ny fanajadiana iny hoe tena tsy naharay taratasy mihitsy zareo zany hoe ny notification hoe zany mety isy fotoana tsy ho tonga eny anivondray ministera ireny a raha misy an'izay hoe désaffectation zay na de hoe efa manainky ary ilay ministra momba ny hoe tsy ilaina intsony ny tany anankiray ho tantana ny ministera ny fampahafantarana zany na ny notification zany tokony hisy foana raha vao misy a ataoko hoe acte zany raisin'ny fanjakana na arrêté io a na satria ny makasika tany moa zany resantsika eto na ny fifanarahana rabaritra misy amin'ny fanjakana sy olontsotra tokony ho isy foana zany ny fampahafantarana fampahafantarana zany satria voakasika nge le ministera satria ny tantanan'le izy raha ohatra ka ny esorina aminy a tokony ampahafantarana azy fa hoe ny esorina aminao a io ary anatin'le de arrêté de désaffectation tokony hazava tsara ny antony namerenana an'le tany a na ny sotoma ny fanjakana an'le tany a na mafana an'le affectation tokony mazava voasorotro mazava tsara ao anatin'le arrêté zany a arrêté nanaovana le désaffectation zay zavatra zay zany na ny pitsopitsony procédure araka anazy avaiko teo a tokony hisy a ny procédure mazava ahafahana ho tonga amin'izany a arrêté de désaffectation satria ny manao soni ny arrêté de désaffectation dia ny ministre ny misana ny fananantany ihany mitovy amin'ny nanaovana soni koa ny arrêté zay nanaovana affectation ny tany a tarihany voalohany ka fahitako azy zany a tsy tokony hisy zavatra hoe kinafinafina na ohatran'izany fa tokony hazava zany zay lalana zay satria zany nge misy dingana maromaro tsy maintsy arahany ary a manomboka ty amin'ny sampandraharaha fototra zany na ny circonscription mandra-patonga any ministera maromaro angamba ny dingana tsy maintsy arahana am'izany a ataoko fa tokony ho hita ny traçabilité na ny fizotrany zay procédure zay a natongavana amin'ny désaffectation désaffectation le tany zany moa zany jerena amin'ny zoro hafa le tranga zany hoe nysorona teo amin'ilay nangataka azy le ministère nangataka azy na naveriny amin'ny fanjakana rehefa aoriana manana zo ndray ve le ministèra hangataka azy fa nao ny affecté ve aminay indray io a misy tetikasa hafa ity sady hoe efa tsy vitanareo le teo loka de aloha mba anjara ministèra hafa indray io zany io moa samy fanjakana zany satria ministera ihany le izy ka araka n'la zazavaiko teo io zany a mifanaraka ary miankina amin'ny politika ankapobeny fanjakana rehefa hitan'ny fanjakana fa zay zany no mampirindra ny fampandehanana ministera sy ny fampandrosoana fahitako azy tsy hitako inona ny olana ka mety hoe le ministera teo aloha ohatra tsy navita mety misy tonga zany ny tompona andraikitra vaovao ataoko hoe manana zay
manana izay finiavana izay a tsy hitako inona ny olana amin'izany fa zava-dehibe anatin'ilay izy ange dia hoe ahoana ny afahany ministera mampandeha ireo tetikasa sy ireo fampandosoa viana mpampandosoana zany a izay a mifanaraka amin'izay politika izay heverin'ny fanjakana fa amora ny fampandosoana zany eto amintsika. Otoizantsika ihany izay resaka momba ny tantanin'ny ministera izay fa anaraka ny sary fampafantarana ny BMTT alohasika ary arahantsika eo ihany koa ny fantaniana izay napetraky ny mpanaraka ny fandaharana tanatin'ny pejy Facebook ny fandaharana ny zoko a izay arahantsika izay. Araka ny efa nambara teo dia misy ny fantaniana napetraky ny mpanaraka ny fandaharana tao amin'ny Facebook mahakasika an'izay hoe tany tantanin'ny ministera izay trangaray izay nitantarainy Jean Aimé Rahoelina no hoe misy tany anankiray titre amin'ny faritany tamin'ny taloha nefa taty aoriana nanaova ny tribunal fotodrafitrasa izy io ary mbola misoratra amin'ny faritany ilay tany hatramin'izao. Brown fitsarana nefa efa eo ary misy ihany koa ny logement ny président-n'ny tribunal sy ny greffier en chef mbola misy malalaka kely ihany koa izay an'ny domaine azo ny faritany atao ve ny maka ho azy na ho an'ny ministera hafa izay tany efa ahitana ny fotodrafitrasa ho an'ny ministera ny fitsarana izay satria misoratra amin'ny faritany izany hoe tany nomena no tantana ny faritany izany. Asa izy aminareo miralano amaly an'izay. Ie raha amin'izay tsangandravatra anankiray izay dia ny tena farany tsara ao anatin'ilay izy dia ny fifanantonany faritany tompona andraikitra amin'ny faritany sy ny any amin'ny ministera ny fitsarana. Mifampiresaka ry zareo hoe inona ny tena mahana ny olana raha ohatra ka efa titre amin'ny faritany ilay izy a dia averina l'etat malagasy ve? Raha ohatra dia rehefa miverina l'etat malagasy ilay izy a rehefa titre l'etat malagasy a dia afaka afektena amin'ny ministera ny fitsarana indray a rehefa avy eo. Izany hoe ny fampiresahana amin'izy roa tota izany ny tena zava-dehibe ao anatin'ilay izy. Fanampiny kely angambany a ny olantsika manko izany amin'izao a le rafitra eny anivon'ny faritany mihitsy izany ny olana satria amin'izao efa tsisy tsony ny faritany ka iza ary no andray fanapa-kevitra iza no anao sonia iza izany no ifampiraharaha amin'izay tranganjavatra izay a ka izay zany ny hitako mahasarotra an'izay ka zay zany amin'izao situation misy antsika zao zany fa nazana tsy izany a efa misy ihany ny fandinihana satria be da be eto a Madagasikara zany ny tany indrindra amin'ny renivoaparitany enina zay misy a ny tany zay misoratra amin'ny faritany a misy moa zany araka le ka nazavaina teo hoe misy zany a ny occupé ny ministera dia misy koa zany olontsotra mioccupé andreny tany ireny a ka efa anatin'ny mandinika an'izay zany zay amin'izao a ny eo amin'ny sampandraran'ny fananantany a mazava ho azy moa zany miaraka ministera sy ny fitondram-panjakana ka zany angamba ny mino a araka ny fampiresahana tamin'nylehibe zany mahakasika an'ireo a fahitako azy a atoato zany mety hisy vaaolana mahakasika an'izay satria be da be zany ka mahakasika an'io tanyny faritany io zany kanefa tsy misy ny organa na ny rafitra zay afaka isolotena n'io faritany io atreto ka zay zany somary mbola mahasarotra kely an'io a fa rehefa misy zany fanapa-kevitra angamba ny fahitako azy a
de tokony ampafantarina ny vahoaka zao zany no andaminana andreo tany faritany manerana ny faritany enina eto Madagasikara. Raha mety eritreretin'ny mpanaraka fandarana zao dia ny hoe mety isy ve akoatr'izay ny hoe tany nomenao tantanina ministera iray affecte zany nefa iny ministera iny nanome azy a amina olotsotra, zany hoe lasa titre sborne amina olotsotra, mety mitranga ve zay tsy makany amin'ny domaine izy, zany hoe le tany tsy miverinao an'ny fanjakana fa le ministera mitantana no manome azy olotsotra? Raha zay aloha tonga dia azo tsorony hoe tsy mety satria araka nazaveko teo, ny tany a affecte amin'ny ministera dia tany mpanjakana, zany hoe any fanjakana malagasy. Fa ny ministera zany mitantana izy, mitantana izy a, ka raha ohatra ka tsy ilain'ny ministera zay mitantana azy tsorony le tany a, dia misy ny mangataka zany olotsotra dia manao taratasy izy, manao taratasy izy a, manaiky an'io fangatahan'ny olona io a, zay taratasy zay zany ampiarahana fangatahany le olona zay nangataka nangataka an'le tany zany makao amin'ny domaine ataony fitsiriana, dia manaraka procedure dia rehefa nanaiky zany ny ministra milaza fa tsy ilaina intsony io tany io na tsy ilain'ny ministera intsony moa zany, dia nanaiky zany izy a, dia iny zany a no iny zany no ampiarana amin'ilay fangatahana. Fa tiako tsindrina fotsiny eto a, satria nisy moa zany ny communication zay teny anivon'ny filankevitry ministra angamba ndra tsy diso a tamin'ilay 13 février ary zahay moa zany amin'ny ma technicien zany mikirakira ny lafin'ny tany a, dia amin'izao aloha zany a miato zany a ary tsy azo raisina mihitsy zany ny fangatahana. Tiny moa saika dino kely teo sady tsara koa moa zany ampahafantarina ny vahoaka zany zay miato zany ny fangatahana ny tany a izay affecte amin'ny ministera zany. Ka zay nazaveko teo a tamin'ny procedure taloha zany, fa manomboko zao zany a araka ny communication zay fanapaha-kevitry ny raisiny gouvernementa, ny raisiny fitoam-panjakana, dia miato zany ny fangatahana tany a zay affecte ministera mandrapa hisy fanapahan-kevitry vaovao izay tsy maintsy ampahafantarina be sy ny maro ihany koa moa zany. Ankoatran'izay efa voaresaka teo ihany hoe tany tantanan'ny ministera, misy ny hoe raha ohatra hoe ministera anankiroa mety mahita ny hoe tany anankiray tsy ilain'ny ministeran'ny raisina, ohatra hoe tsy ilain'ny ministeran'ny fambolena intsony fa ho azon'ny ministera hafa indray raisina, mety misy procedure ihany koa ve tokony arahana anatin'izay satria vita fifanarahan'ny ministera roa tota fa sa tsy maintsy mila désaffectena aloha vao affectena amina ministera ray indray? Zay zany le zay moa fanazavaiko teo ihany zany, tsy maintsy désaffectena zany aloha izy a zay vao affectena indray mandeha amin'ny ministera hafa raha ohatra ka tsy ilain'le ministera anankiray nefa mety misy ministera hafa mila n'io tany io, mety misy ministera hafa manana tezikasa tokony atao amin'io tany io, dia tsy maintsy manao an'izay désaffectation zay antsika, fa tsy vitany hoe ministera anankiroa zany no fampiraharaha fa tsy maintsy satria tsy maintsy ny ministra misahana ny sampanaraha fananantany sy fandrefesan-tany ihany no manasonia ny arrêté zay le arrêté d'affectation zay na le arrêté de désaffectation zay zany mandalo procédure ohatrany procédure mahazatra ihany zany raha ohatra ka misy an'izay tranga zay voalaza teo zay. Tranga hita nefa izay ary misy ihany koa ny hoe tany tantanan'ny ministera anankiray izay tokony hanaovana tetikasa rehefa avy eo iny lasa mifindra amina olontsotra izay manana tetikasa mifandraika amin'iny tetikasa ministera ihany, izany hoe tsy ny ministera ny manatanteraka an'ilay tetikasa eo ambonin'ilay tany fa orinasa hafa mihitsy manatanteraka ny tetikasa. Azo atao avy hatrany ve izany manala ny tany tantanan'ny ministera iny aminazy satria orinasa hafa mihitsy ny manao ny tetikasa na dia hoe eo ihany ary ny fiahian'ny ministera nyireny orinasa sasany ireny? Fahitako azy aloha mety misy koa zany le fiaramiasa le partenariat public privé tsy voatery koa ny
ny fampandrosoana rehetra rehetra dia ny ministera daholo ny sahanazy fahitako azy mety misy koa zany fiaraha-miasa amin'nysehitra tsy miankina na amin'ireo organisma ivelan'ny fanjakana amin'ny fanatontosana ny tetikasa zay eritrereti natao a eo amin'la tany fa ny mitondran'le titre zany a ty amin'ny fanjakana zany dia le ministera izay nanao fangatahana izay namoany ministera amin'ny sampandraraha fananantany a ny arrêté d'affectation mahakasika an'la tany zay amin'ny ara-pahamehana raha misy olontsotra maromaro nangataka tany anankiray ministera anankiray aty aorinan'ireo ny mangataka mety mahazo laharam-pahamehana priorité ve le ministera amin'izay fotoan'izay hoe affecté vo aminay io raha tokony ireo le olontsotra nangataka no azo meloa mety mitranga ve zay zany hoe le olontsotra zany nangataka voalohany dia ty afara zany mety misy ministera mila nyo tany io zay zany no ilanany teknisiana zany satria tsy mainty jerena koa zany a mandritra n'le fanadiadiana na le fidinany eny fotony jerena koa zany a le intérêt général na le intérêt public anatin'le izy raha ohatra moa zany tombontsoany besiny maro zany sy hoe tombontsoany olo tokana ka mazava ho azy fa fanjakana zany tsy maintsy hijery zay le tombontsoany besiny maro zay zany ka raha misy zay tranga zay a azony sampandraraha sy ny fitondram-panjakana atao mihitsy a tonga de ny demandin'ny ministera zany no laharam-pahamehana noho ny satria inge fangatahany ny olona mangataka tsy voatery hoe tsy maintsy azo fa anjarany tompony andraikitra zany no mijery hoe aiza ny tokony iza zany tokony homena n'la tany a arakaraka an'izay zany mety hisy koa zany le intérêt économique mety misy zao hoe ataontsika hoe mety misy société izy a mety misy orinasa afaka maolana amin'ny lafi ny arakasa zany mety afaka anangana orinasa angezabe izy a de tsy mainty jerena daholo zany reny ka reny zany a mandritra n'le dingana rana zany a amin'ny fangatahana tany mpanjakana tranga resahantsika amin'ny akapeny ty ihany voafaritra zany voafaritra meloa voafaritra ministera anankiray meloa ny antony angatahany an'la tany hoe affecté ho aminay ty tany ity anaovanay fototravitrasa ohatra hoe lapan'ny fitsarana eny an-dalana eny tsy lapan'ny fitsarana ny natsangan'la ministera amin'ny fitsarana fa trano mpanjakana ho an'ny mpiasan'ny fitsarana ahoanany mety ho andraikitra ilay ministera amin'ny fitsarana amin'izay fotoan'izay sa tsy maintsy mampandreha ny fanjakana fobiana izy hoe menanay ty tany ity tokony anaovana lapan'ny fitsarana nefa noho ny antony otsosotro de lasa trano onena ny mpiasan'ny fitsarana no mijoro aminy na ho ajorona eo aminy matetiky monko zany a rehefa misy fangatahana demande d'affectation ohatra an'io a io zany ataoko hoe matetiky ho amin'ny ankapobeny zany a tsy de hoe faritana hoe ty anaovana trano ohatra zao fa hoe ho ampiasai ny ohatra zao hoe mangataka tany zany ny mila tany zany draina analamanga ohatra de mangataka izy de ao anatin'la fangatahana zany tsy maintsy apetraka zay hoe tsy maintsy apetraka zay hoe nangataka n'ity tany tya ho ampiasainy draine analamanga ohatra zany hoe affecté au ministère de l'éducation nationale izy a fa ampiasainy draine fa kosa io destination zay voalaza anatin'ny arrêté io a io zany tsy maintsy arahana satria tafiditra anatin'ny fepetra ahafahana manafoana nyio arrêté io zany a ny tsy fanarahana ny izay voasoratra ao anatin'la arrêté fa nazana tsy zany araka la nteneniko teo a mitanjona nge ra ihany fampandrosoana fa misy foana zany ny azo ifampiresahana anatiny eo a na ko hoe raha ohatra misy zany fiovana tena hoe niova tanteraka zany la destination dia mampandre ny sampandraraha ny ministera ny miadidiny fananantany zany ny ministera zay voakasika dia anjara ny teknisiana zany mandinika hoe ho anolena ve ny arrêté iny a soloana arrêté vaovao sa hoe misy arrêté hafa fanampiny na arakaraka n'le tranga misy eo zany no andraisana an'izay fepetra zay zany fa zay fotsiny zany hoe voasoratra anatin'la arrêté le izy a dia tsy tokony iova amin'la destination zany a ny zavatra atao a eo amin'la tany a objet ny arrêté d'affectation
Inona fa mazava izay fanazavana manodidina ny tany tantanan'ny ministera izay omena minitra, iray minitra avy ihany ianareo miralava eo andraisana fitenenana farany mialohan'ny amarana antsika ny fandaharana. Fa andeha aloha isika anaraka ny fampafantarana ny BMTT, ny horonantsary fampafantarana ny BMTT mialohan'ny anomezana izay iray minitra tsirairay avy ho andizy mirahalahy rehetra izay. Eny ary omentsika avy hatrana n'Andriamatora Andriamasonoro Laingo Erzo, chef de service des études et méthodes ny fitenenana ao anatin'izay iray minitra izay. Ie, ny teny famaranana moa izany dia ny fanentanana ny sampandraharam-panjakana izay mitantana ireny tany ireny mba hamitany procedura anjakan'ny siandavany mba hahafahana miaro ny fidiran'ny olona antsokosoko ao anatin'izy ireny. Satria raha tsy tonga any amin'ilay antsoina hoe affectation ilay tany a dia sarotsarotra ho anay aty amin'ny sampandraharahan'ny fananantany sy ny fandrefesan-tany a ny misakana ny olona izay miditra ao anatin'ilay izy. Eny ary, Andriamatora Koto Jean René, chef circonscription domaniale et foncière avy eo anivon'ny tana Tsimondrano. Efa namafisana angamba ny ataoko amin'izay voalazany zandrilahako teo izay satria ny zava-misy a manerana Madagasikara zay zany le antsoina hoe affectation de fait, zany hoe misy tany zany a tenenina fotsiny hoe io a ampiasain'ny agriculture, io a ampiasain'ny ohatra hoe ministère fampianarana, nefa tsisy taratasy a tsy vita ny affectation an'le tany amin'ny ministère ka lasa mitsofoka zany le olona manao occupation illicite dia rehefa maromaro moa zany ny olona eo mazava ho azy a gitragitra zany anaisoran'ireo olona ireny a lasa sarotra ho an'ny ministera, sarotra ho an'ny fanjakana ary indrindraindrindra koa zany miteraka lonilony zany eo anivon'ny fiarahamonina ka entanina zany ny tompona andraikitra isatsokajiny any anivon'ny ministera sy misandrahaka manerana Madagasikara zany a mba hamita sy hikarakara zany a ny demande na ny fangatahana mba hafana miroso amin'izay affectation zay. Ary tiako tsindrina koa moa zany araka le voalaza teo tsy mandoa vola zany tsy sarana zany ny fanaovana ny demande d'affectation amin'ny ministera fa ny borna ihany zany no iantohan'ny ministera ka manentana zany zahay mba hialana amin'ny le hoe efa misy olana zay votsika zany a mitady vaholana lasa gidragidra zany le izy. Zay zany fanentanana avy aty aminay zany dia mafisina koa moa zany le teo a le désaffectation zany na ato mihitsy aloha na ato mihitsy a ary io moa zany fanapahan-kevitra avy amin'ny fanjakana fohibe a mandrapisia ny fanapahan-kevitra vaovao za teo a fa raha ohatra moa zany ministera samy ministera zany ohatra hoe ty tany misoratra ministera anankiray zany désaffectena omena ministera anankiray a zay indray moa zany samy fanjakana iny a iny tsy zona fa désaffectation au profit n'olo tsotra reny zany no na ato a zay zany fanapaha-kevitra ka tsara ihany moa zany afantarany misy ihany koa moa zany mampifangaro indraindray le tanympanjakana zany hoe tsy azo tanympanjakana tsy azo angatahana io zany tsara vahana tsara koa hoe tanympanjakana ny domaine privé de l'état dia azo angatahana fa ny tany effecté a reny zany tsy azo angatahana fa ny tanympanjakana tsy sarza madiodio a dia azo angatahana mitovy foana zany ary zay ny atom-pisiny sampandraharahan'ny fananantany sy fandrefesan-tany a dia mikirakira ireo fangatahana tany a zay ataon'olo tsotra na ministera zany a na société zany a sy zay manana vinavina zany amin'izay fangatahana zay. Tiako tsindrina kely zany zay
satria be da be zany mampifangaro an'izay le tany mpanjakana ve le tany tsisy sarotra tany mpanjakana madiodio tsy azongatana azongatana tompoko fa ny tany effecté reny zany no nahato aloha arak'izay fanapaha-kevitra zay voalaza teo saotra tompoko ianareo tompoko lasa tompoko vavy izay no azonaroso tamin'ity alina ity ny fantoka tamin'ny ny tany tantanin'ny ministera ny resaka ny fanakalozana tamin'ireo teknisianina ireto tsy iza moa ny vahintsika langoery zo zay toniany sampanarahan'ny fandalinana sy ny fikirakirana ny etude de méthode fa enkilany rakoto jean rené kosa izay toniany farikadidinny sampanaraha-pananatany sy ny fizakantany ny Antananarivo atsimondrano izy mirahalahreo no namanana zavany amin'izy hoe tany tantanin'ny ministera izay ny tanyny tantanin'ny ministera ao izy ireo dia tsy afakory fa tany mpanjakany ny ministera mampiasa azy sy mba ho arovan'ny lalàna ny fampiasan'ny ministera ireny tany ireny dia mangataka amin'ny fanjakana tompony nandraikitry ny fitantanana ny tany na ny ao anivon'ny sampanarahan'ny fanaratany ireny ministera ireny dia atao ireo pitsopitsony sy zotra mba ahafahana manatanteraka ny famondrana na ny antsony hoe affectation raha tsy tontosa kosa ny tetika asa no heverina fa ho atao na heveriny eo anivon'ny ministera amin'ny fananatany fa ilaina ny mamerina amin'ilay ministera intsony zany hoe désaffectation dia jerena ihany koa ireo pitsopitso ny takiny ny lalàna satria izay no heverina fa endrika isehoany ny mahafanjakana tandalàna ny fanjakana tandalàna mety isy ireo tranga izay miseho ny amin'ny mety ho fahazahoany olontsotra ireny tany ireny dia tsy maintsy fakafakaina sy adiadiana ny loha rano ny teraka izany ny antonantony mety nisiny ona ny mety ho endriky ny fanajana ny lalàna atao anatin'izany rehetra any sady nisy sanatri ny vava ny mety fanitsakitsahana ny lalàna baraingo mipetraka izany ary tsy maintsy vahana amin'ny alalan'ny fijerena ireo dingana rehetra zay narahana sy ireo fepetra zay nitakiny lalàna vao hahafahana manao tsoakevitra ny amin'ny hoe tsiara-dalàna ity na nanaraka ny fepetra takiny lalàna ka dia homena ny rariny izay manana azy ireo amin'ny akapiny ny resaka ny fanazavana teto ny namako fananazafina velo no amarina tanteraka ny fandarana arak'izay ihany koa dia misy ny apetsy ahafahantsika mifandray a ao amin'ny facebook ny zoko ary eo ihany koa ny laharana 7 7 8 izay ahafahantsika mifandray amin'ny tompony andraikitra eto anivon'ny fandaharana ny zoko marihina trany fa ny talata no iresahantsika ny momba ny fananantany ny alakamisy kosa dia iresahantsika ny zosy ny lalàna mifandraika amin'ny eny anivon'ny fiarahamonina eny entina atao anatin'ny fandaharana mpafantarana an'izay zosy lalàna izay izay mitaky ihany koa ny andraikitra tokony ho raisin'ny tsirairay ao anatin'izay ny tenanay siso avandria maritafika arak'izany dia mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny alakamisy indray atao anatin'ny fandaharana ny zoko ankasitrahana ireo rehetrarehetra na tontosa ety fandaharana ity ankasitrahana torak'izany ihany koa ny vahiny izay nitondra ny manodidina an'izay tany tantanan'ny ministera izay veloma tompoko veloma tompoko